Oyez, oyez, Webcall est de retour. À la recherche de métiers d'avenir, envie d'une nouvelle orientation professionnelle ou avez-vous tout simplement besoin de booster vos revenus complémentaires? Canal 7 Events remet à l'honneur la 5e édition de son salon du métier et de la formation du monde numérique, Webcall. Rendez-vous les 7, 8 et 9 novembre 2024 au Hall Expo d'Incaditou. Découvrez les métiers du numérique, apportez vos CV et venez à la rencontre des organismes de formation et des entreprises inclusives. Soyez à l'affût des derniers postes vacants. Web designer, assistant virtuel, conseiller client, rédacteur, transcripteur audio, commercial web, PAO, infographiste, marketing digital et bien d'autres encore. Pour compléter votre visite, des formations et des conférences seront proposées par Nacre Solutions, Setex, Concentrix, Connecta, Connecteo, Ariane Études, Intelsia et Jiska Communication. À chaque motivé, des opportunités. Construisons ensemble votre avenir professionnel. Webcall, One Step to Success. Sponsor, Nacre Solutions, Setex. Partenaires, Concentrix, Connecta, Intelsia, Ariane Études. Université référence. Partenaires médias, Dream In, Dream On, ABC, ABC FM, La 7. Infolène 034 60 981 32 038 81 348 27. Miarabat tsikaretra indray raha izao ianao vao manaraka ny efa hita lavitra trimihinana ny ABC dia ny fandarana manokana iarahana amin'ny Canal 7 Events indray no misy anao amin'izao fotoana izao anarahanao sy ampahafantarana anao mialoha ireo hetsika maro samihafa izay karakarain'ny Canal 7 Events efa maromaro ihany ireo hetsika nentina tato anatin'ity fandarana ity fa ho amin'ny androany a dia ny webcall indray no entina ho antsika hetsika izay ho karakarain'ny Canal 7 Events mbo izy io andihany fa adimy ny hetsika webcall amin'izao fotoana izao miarava ny Karina mpikarakara ao amin'ny Canal 7 Events hitondra antsika sy anazava ny mahakasika izay hetsika webcall izay falmerabanao iaina dia falmerabanareo indray a falzahay a tafiona aminareo indray amin'izao takariva izao atao anatin'ny hetsika webcall moa zany efa ndihany fa adimy sady izy ity a ny fa fito a ny fa valo ary ny fa sivy ny volana novambra ho avy izao eo ny All Expo Akatou eo izany hoe fa tena atombotra dia atombotra ny fotoana izany hoe lakamisa manomboka amin'ny lakamisa izy ity moa izany dia raha ho anareo mbola tsy mahafantatra dia salon du métier et de la formation spéciale numérique izy io raha ho an'ny tamin'ny ohatrany hoe première édition ihaina dia izy io moa izany nataonay hoe centralisé tamin'ny resaka call center ihany satria hita hoe tena roborobo be mihitsy ny fisian'ny société call tamin'ireny dia izay nahatonga anay hoe amoronana izy ity fa hita nefa ny tena an-dalana teny hoe lasa nirongatra be koa tatoato ny métier digital dia izay hoe satria ny call center ao anatin'izay hoe métier digital izay ihany a dia hoe andao alo atao aravina daholo izany rehefa resaka momba ny monde digitalisation daholo izany. Tsara angamba ny tena zavaina kely amin'ny tsipireny hoe inona daholo izay ho hita izay akoatra ny call center araka nefa nylazainy Karina teo hoe fa malaza be zay fa miroborobo be ny call center amin'izao fotoana izao inona ny tena akoatra an'izay ny tena mampiavaka nyity hetsika webcall ity. Tena mampiavaka nyity hetsika webcall ity moa izany a dia izay hoe akoatra ny ofisin'ny société ao anatin'ny resaka call center izany na hoe asa mpitain-davitra dia misy ihany koa reo société moa izany izay mampanao izay mirecruter izany raha ohatra hoe ao anatin'izay mombina digital izay ianao mety hoe assistana virtuel ve mety hoe resaka community manager zay tena hoe amin'izao fotoana izao koa tena ilaina be mihitsy satria amin'ny resaka réseau sociaux a ao ihany koa mety hoe resaka ireny développeur web ireny dia izay hoe rehefa ao anatin'ny tontolony digital a dia ao anatin'ny ao daholo avokoa tsy ny resaka hoe société ihany koa fa ao ihany koa nefany a izay mampanao formation nivon'izay tontolo izay raha singaniko manokana izao a dia raha ho anitsindray mitsoraka ity tery zareo avy amin'ny jusqu'à communication no ampanao an'izay formation izay ame anareo pitsopitsony kely ame anareo hoe ohatrany ahoanaza ny beaba du métier ao anatin'ny call center izay satria mety hoe izay anareo mety hoe tanorona tanoronareo vao hoe nanalabaka vao teo hoe dia izay mihitsy vao hiditra amin'ny sehatry ny asa satria mety hoe vita fianarana dia hoe aloha mihitsy loha izaho hiasa kely izay vao hoe hiroboka amin'izay hoe tontolony anjery manontolo izay dia izay hoe ho avy eo ny jusqu'à communication izao a amin'ny formation kely initiation formation moa izany fa tsy hoe formation a ao anatin'izay métier na call center izay tsy izay ihany nefany a fa ao anatin'izay asa satria moa izany hoe tontolony ampitain-davitra izy io a
dia misy ihany koa ny école de formation, école de langue azafady, izay tena hoe ilaina satria raha hoe te hisehatra ao anatin'ireny asana monde digital izay ianao a, tsy maintsy ilaina foana langue na anglais io na français io na allemand na russe, satriona fotsiny ireny fa izay hoe ilaina ireny a. Dia misy école de langue ihany koa ho avy eo mandritrindreo telo andro ireo. Ie, mbola hiverina iresadresaka amin'ny Karina isika fa natao anatin'ny fandaharana koa dia ezahana hoentina ireo mpiara-miasa na mpanohana ofisialy ny hetsika ho amin'n'ity androanyity izao. Dia ny mpiara-miasa avy eo amin'ny Ariane Etude no tonga eto hivahiana atao anatin'ity fandaharana manokana ity miarabany madame Rarimbelonaina Tatiana. Mangatsitraka tonga nasaina atao anatin'ity fandaharana manokana ity. Faly miarabanareo dia faly miarabany mpijery ihany koa. Inona no tena anjaran'ny Ariane Etude ao anatin'ity hetsika web call ity? Ariane Etude izany hatramin'ny nanombohan'ny web call dia efa niara-niasa tamin'ny web call foana, ary hatreto dia afa-po tanteraka izay amin'ny résultat azo tamin'ny izay hetsika rehetra efa natao hatramin'izay. Dia amin'ity indray mitoraka ity dia mbola mitohy ihany ny fiaraha-miasa mandray ankizy izay manao entretien amin'io salon io. Dia misy ihany koa ny famelabelarana momba ny société Ariane Etude. Akoatra izay fandraisana anjara izay a, inona izany hoe afa-ponareo atao anatin'le fikarakarana, inona izany ny tena hoe nisongadina atao anatin'izay fandraisana anjara tamin'ny web call izay? Be dia be ny ankizy amin'izao araka ny tenenina teo hoe vo afaka baka dia mitady asa, tsy moramora ny mitady asa amin'izao. Dia tena ilaina be le hetsika ohatran'izao indrindra ho andreo ankizy vo nahazo diplôma, na koa ho andreo ankizy hoe efa manana traika efa fa mbola te hiasa hiditra bebe kokoa ao amin'ilay sehatra centre d'appel. Dia izay indrindra no maheto anay manaporisika anareo satria mbola be dia be ny ankizy tedavinaina, dia efa betsaka ary ny ankizy tonga ny postule atao amin'ny société Ariane Etude. Amin'izao izay mbola mitady ankizy be dia be na à temps plein na à temps partiel. Dia manasa anareo rehetra ho tonga amin'ilay salon. Isaky ny hetsika web call ve mitombo foana ireo tanora na olona liana amin'ity resaka asa mpitain-davitra ity? Eny, tompoko mitombo, tena mitombo be dia be satria tena liana be ry zareo amin'ilay resaka fifaneraserana amin'ny olona any ivelany. Raha ny resaka Ariane Etude manokana moa efa ela izahay no nisehatra tao anatin'io tontolo io, efa tamin'ny 2006 izay ny orina anisan'ny voalohany indrindra, izay ny orina amin'ny centre d'appel eto Madagasikara. Izany hoe efa manana expérience betsaka izay dia izay la expérience izay ny takian'ilay ankizy matetika rehefa mipostule amin'ny société Ariane Etude izy dia ampitombo an'izay expérience ananan'zareo izay koa, ary koa mba hiaina hoe ohatra ny ahoana ny asa ao amin'ny entreprise. Inona moa tena mampiavaka ny ao aminareo manokana sy ny call center, sa tena hoe mitovy amin'ny call center mihitsy ny Ariane Etude? Be dia be ny asa tao anatin'ny call center, misy ny appel entrant, misy ny appel sortant, misy ny resaka chat, mailine sy ny tariny, fa ny momba ny Ariane Etude manokana mise spécialisé zay amin'ny resaka sondage na enquête par téléphone. Izany hoe manao fanadiadiana izay eo anatrehany eo amin'ny firenena frantsay, satria any ivelan'ilay antso no atao fa tsy eto Madagasikara. Dia le fanadiadiana izany raha ohatra zao misy entreprise azavakely hoe misy entreprise anankiray ohatra, dia afantatra izy hoe manahoana ny fahitan'ny olona ny produitany izay aparitany eo amin'ny marché ohatra. Dia ny Ariane Etude izany miara-miasa amin'zareo, ahafahan'ny Ariane Etude manao enquête eo anivon'ny firenena frantsay manontany hoe manahoana fahitanareo an'io société io, afa-po ve nareo amin'ny tolotra izay omeny, inona ny zavatra tianareo hatsaraina mombamomba an'izay tolotra efa natolotra anareo hatramin'izay. Dia iny information rehetrarehetra izay azo
amin'ny enquête ataon'ny société Ariane Étudiant no alefany amin'izareo ahafahany manatsara kokoa ny zavatra izay atolony ho amin'ny mpanjifana azy. Iverina kely atao amin'ny Karina hoe akoatra ny Ariane Étude, betsaka ve ny mpandray anjara tany amin'ny andihan'ny voaloha tany mbola miverina tamin'ny andihan'ny manaraka, indrindra ny amin'n'ity andihan'ny fadimy ity efa akaiky manko ny hetsikatsika? Aha, mbola betsaka ka mbola betsaka ry zareo no ao a, fa misy satriona nefa fa hoe ohatra ny entana amin'ny andihan'ny voalohany ohatra ny dia mbola ampy anazy satria ny amin'ireny tena maro dia maro tsy inona ny hoe tanora izay hoe mitady azy izay dia manao entretien amin'zareo, dia misy ohatra ny hoe dossier manarivo mihitsy nyvorian'zareo ka hoe mbola tsy lany ary mandrakizao. Dia izay hoe fa mbola betsabetsaka, mbola maro ireo société hoe efa teo a, mbola eto foana hatramin'izao, mety hoe singany kely fotsiny ngamba zareo avy eo amin'ny Nacre Solution izay efa teo, efa sponsor ihany koa zareo tamin'ny andihan'ny fahatelo izay raha tsy diso any andihan'ny fahaefatra, dia mbola ao tsara zareo a, ry zareo avy eo amin'ny Intelsia ihany koa mbola eo zareo. Manahoana ny faharisian'ny olona mety hoe akoatrany hoe nareo mitady ny client, ataoko hoe client andray an'zareo, mety hoe misy olona tonga manantona anareo koa ve, hoe manahoana ty hetsika ity? Ny client moa izany raha ohatra hoe hoan'ny exposant moa izany dia efa tapitra ny fisoratana anarana, fa raha ohatra hoe mbola liana amin'izay nareo moa izany tsy maro izay moa izany tsy mandafamezana fa raisinay foana nareo a, izay hoe amoronana toerana foana nareo, afaka manantona izahay, afaka hoe ianareo ihany koa no manantona anay a, afaka hoe mifampiantso amin'ny lilaharatary bi moa izany tsika izay hoe 38 81 348 27, na hoe afaka ihany koa tsika mianao amin'ny petiny kanasety ivantsa tony mahazatra. Mbola iverenantsika eo ihany izay fanentanana ataon'ny Karina izay avy eo, fa itotia kely atao amin'ny madame Tatiana indray izao hoe ohatra ny ahoana izany ny olona andrasanareo tonga ao aminareo, amin'ny olona manana experience ve, diplôma ve, mitakina ny zavatra atakina izany? Ny olona andrasana amin'io salon io izany a, rehefa raha vao manana baccalauréat ianao minimum a, dia efa mety afaka mipostule amin'ny société Ariane Étude. Araka ny teneniko teo a, iresaka amina frantsay ilay asa ho atao, dikan'izany a mila olona tena mahafehy tsara ny teny frantsay, tsy hoe mahazo fa tena mahafehy tsara, izany hoe afaka miresaka ianao amin'ny teny frantsay, afaka mifanerasera tsara amin'ny teny frantsay satria ilay zavatra ho anontaniana mila précision, dia mila raisinao naoty tsara hoe inona ny zavatra nytenen'ilay olona. Dia raha ohatra moa ka hoe manana niveau baka plus vao mainka tsara, amin'izao izay mirecruter temps partiel araka nyteneniko teo izay koa izany a, afaka hoe ho ataon'ny olona izay manana activité hafa izy a, fa te ameno anampy fidiram-bola ohatra, dia amin'ny hariva no miasa entre 18h et 22h alatsinainy hatramin'ny zoma, dia ny asabotsy 11h à 20h. Dia akoatra ny temps partiel mirecrute ihany koa nefa izahay temps plein contrat CDI no atao nefa izay tsy manao CDD. Ho an'ilay temps partiel mariako kely amin'ity fotoana ity CDD 2 mois ny temps partiel, fa ny temps plein ny anay tonga dia CDI. Ie, tsara mafisy ny madame Tatiana ihany angamba, fa satria maro ny olona indrindra ny tanora mieritreritra hoe tena miasa mitony izany, tena hoe tsisy fotoana mihitsy fa eo foana, eo fo eo amin'ny ordina tsy haiko izay dia zavatra ampiasaina amin'ny resaka asa, manahoana ny mahakasika an'izay? Oui, rehefa miasa aloha dia tena miasa tokoa eo amin'ny ordinateur eo foana, fa misy ihany kosa fotoana akanaina raha ny ao amin'ny société Ariane Étude manokana zao izay manao miorganise sortie team building 2 fois par an eo amin'ny ankapobeny, dia misy ihany koa ny avantage ho an'ny mpiasa izay miasa ho an'ireo ankizy azo tenenina hoe mendrika ao anatin'ny société, dia misy tirage au sort ataonay isaky ny volana février, dia alefa mandeha voyage ireo ankizy ireo tout frais payé par la société Ariane Étude amina toerana manatantara na site touristique moa ny azy ilazana anazy eto Madagasikara. Indary mety hoe atotra manokana hoentin'ny Ariane Étude ao anatin'ny hetsika web call, inona ny ampiavaka anareo amin'ireo mpandray anjara maro samihafa ao anatin'ny hetsika? Arak'izay ny teneniko teo izay misy offre zany zao izay temps partiel,
CDD le izy an deux mois de manasa anareo retraretra ho an'izay olona mety hoe efa manana asa izy an fa te anampy fidiram-bola dia malalaka be afaka tonga amin'ny standny société ariane étude ianareo an postule afaka mandray dossier izay na ohatra raha ny hoe tsy afaka manao entretien amin'io fotoana io fa eny amin'ny sergeanay eny amin'ny eny andranobevava immeuble blue laine afaka mandray entretien anareo izay isan'andro an alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny valoka hatramin'ny efatra ny avantage ny société ariane étude misy transport zay alaleh au retour an dia aterina any an-tranonao rehetra rehefa mirava amin'ny arivo araka ny teneniko teo ihany koa misy ny voyage an arakaraka ny compétence anareo an amin'ny entreprise misy ihany koa ny possibilité d'évolution de carrière tsy hoe hitsanona télé enquêteur foana nareo an amin'ny fotoana iasanareo amin'ny ariane étude fa misy évolution de perspective d'évolution de carrière arakaraka ny compétence ny akizy rehetra izay tonga ao mandray CV izay mandray entretien direct dia misy conférence izay ataonay koa ny asapotsy izay zany a sa ohatra kaliana amin'ny orinasa ny ariane étude anareo izay manaraka ny fandaharana dia aza dino any amin'ny hetsika webcall no ahitana azy ireo izay aloha ny tapany voalohany a nandraisantsika ny ariane étude atao anaty fandaharana anaraka dokavatra kely vetivety isika dia andray vahiny hafa indray Ariane Étude est un centre d'appel implanté à Madagascar depuis 2006 et nous sommes surtout spécialisés dans les enquêtes et les sondages par téléphone. Nous recrutons actuellement des téléenquêteurs francophones et c'est pour cela que nous allons participer au salon du métier et de la formation spéciale numérique au Webcall Showroom Un cas dit tout qui va se tenir les 7, 8, 9 novembre 2024. Je suis Sarine, j'ai intégré Ariane en 2018. Depuis, j'ai été promue chargée de projet et je m'épanouis dans mon travail. Donc, le samedi 9 novembre à 10h30, on participera à une conférence lors de laquelle on va vous partager plutôt les conditions de travail chez Ariane Étude et aussi les avantages de travailler chez Ariane Étude. Et il y aura aussi, bien évidemment, une séance de questions et réponses. Sponsor, Nacor Solutions, CETEX. Partenaire, Concentrix, Connecta, Intexia, Ariane Étude. Partenaire média, Dream In, Dream On, ABC, ABC FM, La 7. Infolène, 034 60 981 32. 038 81 348 27. Ie, atao avy nasoma tsara tanatin'ny fandarana indray isika ho tizantsika ny resadresaka amin'ny Karina sy ny fandraisana ny vahiny vaovao indray avy ao amin'ny Intelsia indray no horaisintsika amin'n'ity tapany faharoa ity a misy an'ny randria randrianay vofanaina ie miarahabanao dia mankasitraka anasaina nanaiky anasaina tato anatiny fandaratra nantroany miarabanareo a miarabanareo roa dia efa miaraba mpijery ny Dreamin TV rehetrarehetra tonga amin'ny vahiny eto amin'ity fandarana ity moa ny tenako izany a ampafantatra ny momba ny Intelsia sy ny zavatra ho ataonay amin'ny salon webcall izay ho taterana amin'ny fitokahatramin'ny sivy ny volana novembra amin'ny ty taona ity izany
Ary loha angamba saitsika averina karina kely ina ny tena antony ny karakarany kana sady ivantsanty antsika web call ity e. Ny tena antony angamba ny aina satria ny kana sady ivantsa moa izany ankoatran'ireo hetsika rabatra izay karakarainay a, dia misy ihany koa ny hoe hetsika hoe ao anatin'ny fahombiazana ireny ny azodubaka ireny ny bestros université raha ohatrany hoe ao anatin'ny resaka fianarana, fa izay hoe mba hisiny ny fitohizana izay hoe hetsika ara-panabeazana izay dia hoe aloha asiana hetsika hoe omena tolotrasany ireny tanora izany. Tsy mety hoe tsy tanora irery fa mety ihany koa hoe mety hoe fa ray aman-dreny ve nareo mitady vadina asa, satria ireny ny teo ny valana aretina COVID moa izany. Dia raha antsika mahalala ohatrohatra ny ahoana situation antsika amin'izao hoe mety hoe maro dia maro nareo mety hoe lasa en chômage, maro dia maro ihany koa nareo mety hoe débutante nefa ny tsy anareo hoe aiza ny lalana le momba an'izay hoe hitady asa izay. Dia izay nahatonga anay hoe aloha ampiana izy ireo amin'ny alalan'ny hoe aloha akamana avondrina ao anatin'ny salon anankiradolo izany io hoe ny izay hoe raha hitady asa izay. Dia hoe fa maninona ihany koa hoe ny safidinay manokana fa maninona ny hoe resaka monde numérique, satria hoe araka ny teneniko tanambolohany teo dia hoe efa miroborobo be mihitsy zao ny mondena digitalisation, efa tsisy hoe tsy afaka miaina sans hoe ny teknôlôjia izany tsonga mantsika raha amin'izao. Dia izay hoe aloha asiana tosika kely izany ho anareo izay mitady asa. Inoko fa mifandraika amin'izay indrindra ihany koa ny orinasa intelisiana tonga anareo mandray anjara atao anatin'ity hetsika web call ity. Tena mifandray amin'izay a, sady mivelatra kokoa mandeha mihoatra an'izay zany zay, satria tsy any anatin'ny informatika ranoray fotsiny araka ny fahafantarantsika anazy habituellement zany le ny zavatra ataonay eo amin'ny intelisia, fa mitraite ny ataontsika hoe service client anamarika groupe ngeda maromaro na opérateur na e-commerce banque assurance. Dia fandraika amin'izay zany le tolotrasa mission aminay amin'izao ny issue velarana ngeda zay ho ataonay, satria ny tombo ny isan'ny client anay a dia hivelatra kokoa zany zay. Dia ka hatramin'ny faran'ny taona 2024 sy fanombohan'ny taona 2025 apiditra olona efajato eo zay. Dia tsy conseiller client rery akory ny poste misy fa ny superviseur de plateau a, responsable à plateau a, sy ny responsable à département ho anatin'izay daholy. Ho an'ity hetsika web call manokana ity ina ny tena hoentinazao mandritra ny hetsika? Tena hoentinay mandritra nyity hetsika ity zany aloha araka n'le lazaiko teo a, tolotrasa voalohany zay homenay a ireo rehetra zay mahafehy ny teny frantsay zay fotsiny. Mafy ny teny frantsay a dia mila asa te hiasa mafy a te hivoatra. Dia izay no entinay. Ankoatran'izay a misy ny hetsika izay efa fanaonay zany action d'entreprise ilay izy izay miditra anatin'izay koa ohatra hoe participation amina salon ohatran'ilay web call izay ho avy ity. Dia ao anatin'ireny izay manao promotion ny valeur an'ny entreprise zany, valeur an'ny intelisia izay manamarika anay indrindra moa zany par rapport amin'ny société hafa lay ny cadre général zay homenay zay atao zay aproboroboy maha olona an'la mpiara-miasa aminay zany, ohatra hoe mahazo formation izy a ahafahany mivoatra, satria ny ao aminay zao ohatra sivifolo isanjato ny cadre rehetrarehetra avy tao promotion interne daholy. Dia akoatran'izay akoatran'ny formation misy koa ny centre de santé ohatra zay misy isaky ny site any Andramena misy, any Tanjombato misy a, complémentaire santé a, zavatra maroatr'izay zany zay hoentinay. Fantatrisika zany amin'izao hoe somary sarotsarotra ny accès au soin ohatra na zavatra zany, fa le izy any ohatra hoe amin'ny intelisia gratuit daholo zay vao miasa ao zany ianao. Manahoana ny ora iasana ao amin'ny intelisia ohatrany ahoana avy mandray ve ianareo raha ohatra ka misy olona liana nefa hoe tsy afaka mise déplacé ohatra manao télétravail ve misy mandray an'izay ve ianareo? Atreto aloha ny télétravail somary sujet atao hoe sensible kely a, fa sarotsarotra ny gestion an'le izy amin'le tapaka jiro lava matetika io zany tena olona nakoavana be. Nanao télétravail zay taloha nanao investissement tamina laptop a, connexion a ho ana mpiara-miasa aminay efa roa arivo. Dia avy eo tsy maintsy najanona lezy satria tapaka foana moa le jiro raha antsika malala iny, dia tsy afaka ntoizana ntsony lezy fa satria tsy afaka miasa le olona rehefa any an-tranony.
Fa par contre raha hikompense anazay dia ohatra hoe any amin'ny toeram-piasana misy toerana fialamboly a, sakafo eto ampiasana, aterina hatrany hatrany ilay olona manomboka amin'ny dimy a, dia averina ny frais nandehanana ka ny ampiasana ny maraina n'iny ohatra hikompense anazay. Karina, koatra ny intensia moa betsaka ny mpandray anjahatra ao anatin'ny ty hetsika ity, mety inavy afaka hoe tanisan'ny inavy ny asa mety ho hitan'ny olona zany, satria maro ny mpijerintsika mety iliana amin'ity asa tontolo ny asa mpitain-davitra ity. Tena ho maro aloha, tena ho maro ny société izay hoe miandry anareo any, satria ankoatran'ireo fampiratiana moa izany dia araka nefa mampiavaka ny hetsika hatramin'izay dia isa hatrany ny velan-kevitra izay hoentin'ireo mpanohana ofisialin'ny hetsika ireo, anatin'izany zareo avy amin'ny telsia ry ariane ny nacre solution, zareo avy amin'ny setex ihany koa ny connecta, dia misy any koa ny izay hoe initiation na formation izay hoentin'zareo jusqu'à communication izay. Ao anatin'izay ihany koa dia afaka manantona vetrana anareo an'ireo société ireo, zany hoe ho anareo izay te hipasse entretien direct, satria misy amin'izareo izany manao an'izay speed recruiting izay, afaka hoentinareo avetrany ny CV a, dia manantona vetrana anareo. Tiako amafisiny avy eo amin'ny telisa kely angambany hoe efa maromaro ihany manko ireo vahiny nandalo tato amin'ny fahitalavitra mahakasika an'ity asa mpitain-davitra ity, inona no mahatonga an'ilay hoe tsy dia mitaky expérience na diplôma fa hoe ny fahaizana te frantsay fotsiny dia efa ampy amin'ilay asa ohatra itony? Raisiko manokana ny kany intelisien a, aminay a rehefa misy olona tafiditra miasa zany, dia etoanay hatrany voalohatra amin'ny farany fampiofanana anazy a, fa mandray karama feno ohatra ny efa mpiasa rehetrarehetra ihany izy zany. Dia iny angamba ny mampiavaka an'ilay izy hoe fahaizana amin'ny teny frantsay sy fahazahoana teny frantsay no ilaina, ny ambiny a omenay daholo fampiofanana ny outil informatika, ny procédure rehetra izay ho ampiasaina eo amin'ilay asa en soi zany a, efa tonga dia omenay daholo iny avy eo. Anisan'ny mampanao formation avy eo anatin'ny webcall ny intelsia? Anisan'ny manolotra velan-kevitra ry zareo ao anatin'izay webcall izay. Ny anjaran'zareo zao a dia ny jeudi 7 novembre, izany hoe ny alakamisy a, amin'ny roa sasany atoandro ny anjareo. Manana ajindray ry zareo a ao anatin'izay velan-kevitra izay, anefany a tsy hoe ny ohatrany hoe zareo ihany, tsy hoe ny intervenant ihany no miteny, fa izay hoe mahisy ilay échange dia afaka manontany daholo izay fanontaniana manitikitika anareo any anareo. Afaka manesombony kely ve ny avy amin'ny intelisia hoe inona no hoentinareo mba hoe mpiavaka anareo amin'ny mpandrainjara rehetrarehetra zany ao anatin'izay hoe fanomezana formation any mpitsidika izay? Angamba ny sombony kely izay ho atao amin'ny 7 novembre aloha angamba ny hijanona ho surprise kely ho antsika rehetrarehetra, fa tiako tsindriana fotsiny angamba ny hoe tiako hamafisina rehefa tafiditra ianao a, betsaka ny zavatra ho hainao aorianana iny a, tsy voatery mijanona amin'io aso ihany a, fa afaka hoentina anekafo izay aloha zany a, tsy tia tena amin'iny resaka iny a, fa zay formation azo omena rehetra dia omena, tsy voatery resaka asa centre na relation client ihany a, fa azo ampiasaina any akafa be dia be zao nampiasa izy na kany amin'ny banky izy, afaka hoe manorona ny société any ihany koa izy avy eo, afaka manorona izy raha manana an'ilay traikefa tsara sy ilay fahaiza-mitantana ilaina amin'ilay izy avy eo any arinany. Nahazonareo tombontsoa be ve ny fandraisana anjara tamin'ny hetsika webcall? Ny fandraisana anjara taloha angamba ny amin'izaho manokana tsy mbola fantatra hoe firy amédition zany participation anay amin'ity, fa par contre nisy effectivement nisy salon maromaro zay efa natrehanay a, oui nahazahoana tombola izy satria ahitanao profilana candidat BDB amin'ilay sortantna université ireny no tonga ao a, na ho andreo izay tonga avy any amin'ny faritra mihitsy ary zareo juste andray anjara sy postule amin'ny ao amin'ny intelsia. Ianao moa izany teo hoe tsy misy fetra nataona moa izany fa hoe na efa lehibe ary manahoana ny resaka fahasalamana sy ohatra izany amin'ity mifandraika amin'ity asa ity? Ny resaka fahasalamana mifandraika amin'ity asa ity moa izany a, fantatrisika fa eo alohana na écran tsika tontolo ny andro,
de manana araka le teny efa nteneko teo manana le service de santé internalisé zay de io misy suivi foana misy suivi visite médicale là ni installation ne mozana au norme taoly antsa misy raha ilaina ohatra misy filtre bleu ohatra na zavatra zany arakaraka le tany le olona zany le izy de nefa zavatra tsara mariana raha ohatra ka marary ianao na marary maso mila solomaso araka le teneko teo manana complémentaire santé zay a afaka miantoka an'iny hatramin'nyzato isanjato zany na resaka fahasalamana zany suivi be mihitsy ny eo aminay ianao moa anteny any teo hoe tady mpiasa hatramin'ny efajato nareo amin'izao hatrany amin'ny faritra zany io entanina daholo tonga eto amin'io etsika io sa hoe ny eto an-taninareo non entanina daholo ka satria le izy araka nteneko teo fehezana teny fifehezana teny frantsay ihany dia ampy de favitrihana moa zany fafinonana ny asa de rehefa tonga eto a de efa mahazo formation sy retraretra be dia be amin'ny mpiara-miasa aminay ao a nefa any faritra ny lasa nifindra taty misy compagne ary zay hoe compagne amin'ny teny comoriana de comoriana ny tonga taty comoriana mipetraka tany amin'ny faritra mandray débutant ihany koa mandray débutant rehefa misy le finiavana ny asa zany le hoe avy any amin'ny faritra zany mety hoe misy fandraisana an-tanana avy aminareo manokana ve ny fifindrany aty sa hoe fanarahanareo any fotsiny dia tsy avy amin'nyity izay le hoe ilainay koa ny olo avy any amin'ny faritra fa tonga aty a manao ny entretien rehetra prosesna entretien normal zany dia avy eo voaray soma tsara izy a miditra aminay a dia amin'ny parti ny anjarany kosa angama no hoe mikarakara n'iny zavatra iny fa ny intensia moa mbola eto Antananarivo ihany fa tsy misy eto Antananarivo ihany aloha zay hatreto dimanjato sy roa arivo zay ny eto amin'izao eto Antananarivo amin'ny site anakiroa andranomena dia Tanjomato andranomena dia Tanjomato fanentanana ho an'ny olona tonga any amin'ny webcall re manasantsika rehetra ho avy any amin'ny webcall ho hitantsika ny tolotrasa maro na ho an'ny olona zay efa manana traikefa na ho an'ireo zay voanomboka misy ny posta rehetrarehetra zay tadiavina araka le fanontanisaiko teo ka dia manasantsika ho tonga dia masotoa daholo ivyandrangina taon'ny karina hoe manahoana ny fandraisana anjaran'ny stande amin'izao mbola afaka misoratra anarana ve raha ohatra ka zao ny olona vao hoe mahita nyle izy manahoana mbola afaka ka zay no teneko teo hoe mbola mandray foana zahay mbola raisina tanandronareo raha ohatra hoe maniry misitraka an'izay trano efa anatin'ny webcall izay na dia efa hoe atombotombotra ara ny fotoana tsy maninona mihitsy fa amoronanay fotoana amoronanay toerana foana nareo satria any toerana koa malalaka dia malalaka ao amin'ny on expo akato izy io a zay ngamany mampiavaka an'izy ity koa iaina satria trano vaovao izy ity trano midadasika be ihany koa no entina hitondranay anareo zany efa miteny an'izay ihany karina afaka mafisina tsara amin'ny olona ve ny io toerana io ny manahoana ny sécurité sy ny karazany sécurité aloha tsy atahorana satria misy insécurité avy aty amin'ny ampikarakara moa zany zay miandry iny foana en permanence a raha ny toerana indray dia centre ville foana satria izay mihitsy ny tanjona koa hoe matsy ampisahirana ny visiteur ataonay centre ville foana izany hoe misy an'izy io a eo akato a izany hoe lalana entre ny Tsimbazaza sy ny voakany iny akatom-bahoaka iny dia hoe eo amin'ny en face ny école francophonie morahita izy io satria de toute façon rehefa tonga ny rehefa ny lavaian'ny jourji zany dia misy mpanoa afantaranareo anazy morahita izy io fa za matahotra sy mbola tsy voarezaka atsika teo hoe ohatra ny hoana vidipidirana firy no misokatra ny vavahady afahany mpitsidika ny vidipidirana efa mirary dia miraro roa arivo ariary monja izany hoe zay roa arivo zay nareo afaka misitraka ny fampiratsiana zay hitanareo ao a afaka manao entretien mitety an'ireo société reo mihitsiny na mandrapariviny andreo nareo ao tsy maninona mihitsiny a misy any koa reo velakevitra hoentin'ny mpanohany ofisialy moa zany zay hoe fidirana ray ihany zany zay hoe zay roa arivo zay dia afaka sady misitraka n'izay velakevitra izay nareo any fampiratsiana miary samihafa
Tena mpiavaka ny tiandian'ny fadimy ity ary. Tena mampiavaka an'izy ity ary tena hoe singaniko manokana satria ny sabotsy izany indra izay hoe ilay sabotsy fasivin'ny volana novambra dia izay hoe anisan'ny tombony ho azonareo izay makeny a misy fisian'ny programme sésame. Programme sésame moa izany a izay hoe ao anatin'ny fanampinanareo raha ohatra ka ao anatin'ny fanampinanareo ry zareo raha ohatra hoe mbola izay hoe débutant na mety hoe tsy débutant ihany koa fefa izay hoe efa perinasa nareo efa te hoe hivadika zavatra hafa dia izay hoe manampy anareo ry zareo a ao anatin'izay rédaction na CV izay manao correction na CV izany hoentinareo ny CV a dia afaka ataon'zareo correction raha ohatra hoe sendra misy diso ao ihany koa raha ohatra hoe mbola surtout anareo débutant izy tsy hoe mbola matahotra nanao entretien anareo satria évidemment hoe mbola tsy mipasianza ny entretienza mihitsiny a dia afaka manao simulation eo amin'zareo nareo izay any nyzay programme sésame fahatongavan'ny programme sésame izay any andro farany izany izany hoe ny asabotsy ao foany zareo tontolonandro ie fatsifiko kely farany angamba hoe ny fahafito a ny fahavalo a ny ary ny fahasivy ny volana novambra ho avy izao no anatanterahana ity hetsika webcall ity any amin'ny all expo gatotoa izay mafisina trano fa toerana vaovao no andraisana anareo mpitsidika amin'n'ity hetsika ity izay efa akaiky ihany koa raha toka ianao a tsy naharaka ny fandaharana hatramin'ny voalohany a dia azadiny fa mandeha mivantanao amin'ny page facebook ny Dreamina ihany koa ity fandaharana ity akoatra ny eto amin'ny fahita lavitra Dreamina sy ny IBC izay indray ny mahakasika ny hetsika webcall tato anatin'ny fandaharana manokana iarahana amin'ny kanal 7 Ivantsamola hitoiatrany ny fitondrananao ireo hetsika maro samihafa izay karakarain'ny kanal 7 Ivantsa fa amin'n'ity aloha dia izay no azona tontra dia mankasitraka ny vahintsika avy eo amin'ny intelisia dia mankasitraka ny Karina ihany ko Oye, Webcall est de retour. À la recherche de métiers d'avenir, envie d'une nouvelle orientation professionnelle ou avez-vous tout simplement besoin de booster vos revenus complémentaires? Canal 7 Events remet à l'honneur la 5e édition de son salon du métier et de la formation du monde numérique, Webcall. Rendez-vous les 7, 8 et 9 novembre 2024 au Hall Expo d'Incaditou. Découvrez les métiers du numérique, apportez vos CV et venez à la rencontre des organismes de formation et des entreprises inclusives. Soyez à l'affût des derniers postes vacants. Web designer, assistant virtuel, conseiller client, rédacteur, transcripteur audio, commercial web, PAO, infographiste, marketing digital et bien d'autres encore. Pour compléter votre visite, des formations et des conférences seront proposées par Nacre Solutions, Setex, Concentrix, Connecta, Connecteo, Ariane Études, Intelsia et Jiska Communication. À chaque motivé, des opportunités. Construisons ensemble votre avenir professionnel. Webcall, one step to success. Sponsor, Nacre Solutions, Setex. Partenaire, Concentrix, Connecta, Intelsia, Ariane Études. Université référence. Partenaire média, Dreamin, Dreamon, ABC, ABC FM, La 7. Infolène 034 60 981 32 038 81 348 27.